Atolotry ny HCM Radio anareo izao. Tandindona mitondra vohoka. Tantara indray miseho nosoratan'i Maminiaina. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Ralala, Christophe Rabearimanana. Nandra ary Rojo Ranaivoarisoa. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Iaro. Misaotra akia ny antso a! Ha! Mba ela izany raha telefaonina, efa ho atsasak'adiny angamba aho niandry teto izay a! Izao ve rangahy vao tapitra? F'inona koa ny idiran'ity amin'izany e? Volan'ity nga miala amin'io telefaonina io? Tsy ze lanin'io telefaonina io ange no teneniko e! Ny société no mandoa an'io ka ze anaovanao azy fa za efa niandry ela be teto nefa tsy nirarahianao akory ny mahasosotra ahy. Ny rahavaviko avy any Madagasikara kosa ve no miantso ahy dia hotapahako? 3 taona ange izay no tsy nihaonanay e! An! Hay moa ianao ity manana rahavavy e? Ie! Ataoko fa vavy tokana ange ianao io e! Tsy mba niresadresaka an'izany mihitsy mantsy ianao fa ireo ray aman-dreninao foana. Misy rahavaviko any e! Ampy anao angamba izay. F'inona koa aloha no nahatongavanao vao maraina aty e? Ndry! Adinonao angaha fa hitondra mpizaha tany hanao excursion ange tsika anio e? Dia izao ve ianao dia efa tonga haka sahady? Amin'ny 9 ange ny fotoana amin'ireny e! Izao nefa vao amin'ny 7 ora. Hum! Ka naleoko nandeha aloha mihitsy Rova. Sao variana ohatran'ilay indray mandeha iny ianao ka hahazo menomenona eo indray. Nampalahelo ahy ery ange ny nahazo anao tamin'iny e! Tamin'iny kosa ange vizana be any hariva dia izay no tsy nahatafafoha maraina e! Ilay fotoana koa moa tamin'ny 5 sasany ko. Saika voaroaka mihitsy ange ianao tamin'iny raha tsy namboariko ny resaka e! Ny chef d'agence efa tena tezitra mafy mihitsy. Hum! Io dia hila doka amiko eo indray ity toko ity. Tsy mila doka mihitsy aho fa raha tsy nataoko hoe vaky teny an-dalana ny pneu dia voatery nanolo an'iny izay. Ngamba noroahany teo ianao? Na noroahany aza tsy rarahako ry Toky a! Nitady asa hafa indray aho. Fa angaha ato ihany moa no misy asa? Andray, tia vavanao e! Ko marina izany ko! Za koa efa leo an'ity mitondra mpizaha tany mivezivezy ity e! Asa mipetraka sy tsy mba mihetsiketsika indray izao no tiako. Mafy amiko ange izao mandao havana sy tanindrazana izao e! Dia mahagaga ahy ianao ity raha izany ka! Maninona? Tsy tia mandehandeha ianao, nefa asa momba ny tourisme no nidiranao sy inoako fa nianaranao koa. Raha ny marina aloha dia tena tsy dia tiako loatra izy ity e! Saingy ny namako teny am-pianarana nifidy an'io daholo dia mba niditra ihany koa. Ianao kosa kay izany miankin-doha fotsiny fa tsy mba manana an'izay safidinao ko! Fa izany aloha eo ihany e. Inona koa? Efa mba voalaminao ve ny fandaharam-potoanantsika amin'ity dia anio ity e? F'inona koa ary ny idiran'ity amin'izany e? Asako ange izany e! Ny resaka fiara sy ny familiana atao tsara fa aza mitsabaka amin'ny andraikitry ny hafa. Ianao ity kosa Rova dia mba masiaka ery a! Ko marina izany ko! Fiarovako ny mba tsy higidragidran'ny olona anao ange no mahatonga hanontany an'izany e! Eny e, misaotra aloha amin'ny fahalelovana ahy e. Nefa amin'ny manaraka, aza tia midimiditra amin'ny asan'ny hafa fa mandreraka be izany. Eny indray re Mademoiselle Rova ô! Tsy hiditra lalina ny amin'ny asanao intsony aho manomboka anio. Tandremo anefa mimenomenona rehefa vazavazan'ny olona. Iza koa no taraina amin'ity? Eny ho'a e! Filaza inona indray e? Aza mitreritrerona moa ianao aloha fa mampatahotra e! Matahotra ve ianao ho sahanany any ahy eo fa aza mampiresaka eo ry Toky a! Resaka tsy misy dikany akory indray izao no tadiavin'ity atao eo. Ha! Rovitony angamba leretsy raha manan'anaka an! Hum! Tsy azo idirana trano ka! Iza ny hampanananaka ahy eo fa aza mirediredy eo ianao e! Azoko atao ny mampanananaka anao raha ilaina ka! Ilay tsy misy saina ity. Allez ty mandeha any fa sao dia ho vonoiko eo an! Allez hoa! Allez! Inona indray izao no mbola miverena an'ity eto indray? Tsy ampy an'ity nge ny efa nanaovako raokalika an'ity teo. Tsy resaka vazivazy intsony kosa ity Rova. F'inona indray e? Efa ao anaty fiara ao daholo ange ireo olona hoentina mitsangatsangana e. Ianao sisa no andrasana. Atra e. F'ity ve tena. Tena adala mihitsy ry Toky a! Atonatona an'ity atao inona ity ny olona a! Ka ianao elabeko! Fantatro fa tsy maintsy ho tara indray ianao raha tany amin'ny agence no nandrasana. Dia naleoko tonga dia nentina aty ry zareo. Mba tsy sahirana koa nge ianao amin'izay e! Inona koa no hanahirana ahy amin'izany eo? Lalana efa mahazatra isan'andro ange io e! Izay indray mademoiselle Rova sy ny sikany. Fa maninona mihitsy ianao ity no masiaka amiko ohatr'izany foana e? Ka tsy tiako mihitsy ny ataon'ity e! Za mba ianarana kôtikôtiana? Ataon'ity fa mitovy amin'ity angaha? Andray kosa e! Soa mba diso tafahoatra loatra izany vavy izany. Tsy rarahako na tafahoatra aza e! Ity no te hanao amiko eo ko. Eny indray ary e! Tsy maninona fa efiko daholo izany. Ny ataon'ny hafa aza moa efiana nefa vazaha fa firenena tiako. Maika fa ny an'ny mpiray tanindrazana amin'ny tena ve? Tsy misy afa-tsy tsika sy ianao ihany ange no mba Malagasy miasa eto amin'ity agence ity moa ve? Ein, dia maninona? Tokony mba mifanara-tsaina ko. Esy e! Hifanara-tsaina angaha no betsaka any. Za ry anona a, tsy hanetry voninahitra amin'izay sôfera a. Andray. Raha te hiaraka amin'ny olona aho a, ireo vazaha be dia be entiko mizaha tany ireo no vidiako fa tsy tia velively. Tsy maninona rehefa samy tsika mpiray tanindrazana sy samy miasa aty ampitan-dranomasina lavitra aty no mifanambanimbany ohatr'izany e. Ein, izany no izy dia haninona anefa? Hum, sao dia mbola hitady ahy ihany amin'ny manaraka fa aza dia miavonavom-bava ohatr'izany hoa. Ka ianao ange mandreraka e! Raha tsy nomenao fanafintohinana toy ireny aho an, angamba tsy nahavoaka fitenenana ohatr'izany. Tsy omeko tsiny aloha ianao e! Mety misy zavatra mampiasa loha anao angamba. Voamariko mihitsy mantsy fa malok'endrika izany foana ianao matetika. Hum, aza mody manodin-dresaka eo ianao ry Toky a! Nanomboka oviana koa ianao no nahita an'izany? Hatramin'izay niarahantsika niasa mihitsy ka. Itony asantsika itony nefa mitaky endrika mirana sy faly lava foana ange e! Samy manana ny toetrany koa fa tsy voatery ho toy izany e! Hum, mba mirana endrika ihany ianao indraindray fa tato ato izay mihitsy ianao no lasalasa saina ohatran'izao e! Tena misy mahazo anao mihitsy ka! Sa sao mba nilaozan-dry zalahy kosa ary e? Raharahan'ity inona anefa na nilaozan'iza na nilaozan'iza e! Ary mandehana ity mivoaka any fa hisolo akanjo aho ka! Tsy vadiko akory ity ka hiandry ahy eo. Eny ary e! Any anaty fiara aho izany miandry anao a! Aza atao ela anefa a! Miandry ny olona. Ohatray, fa mbola hanao inona ihany ity e? Ndry! Ary ianao toa mbola tsy miomana ihany e? Hiomana hanao inona aho? Fa nga ianao tsy hiasa? Hesse! Aleo aloha himezako kely ianao. Fa ahoana Rova? Mandehana ianao mandeha miasa sao tara eo. Za tsy miasa intsony raha tsy afaka telo volana indray. Congé izany ianao io? Telo taona ange aho tsy nijanona niasa foana e! Ka tsy tokony mba hahazo fialan-tsasatra kosa ve amin'izany? Hein, hitako ny tomba miramira ny endrika ery ko! Dia ahoana? Aiza izany no handaniana an'izay? Any Madagasikara ko aiza indray moa? Eh, sambatra ianao Rova. Hangina irery aty izany aho manomboka izao. Ohatray, ny mpiara-miasa ireo be dia be ka hangina ahoana koa ianao? Efa nilaza angaha fa ianao no mba namana tsoko indrindra taty e? Esy, dia afoizo izany manomboka izao aloha. Afaka telo volana indray mihaona raha tsy efa mahita asa hafa. Aza atao an'izany kosa Rova a! Odry, fa za nga terenao? Tsy aleonao ve manao an'ity asa ity ihany e? Ato ange no azo lazaina ho tsara karama indrindra amin'ny samy agence de voyage rehetra e! Ka tsy voatery ho agence de voyage koa nge ny asako e! Maro ny asa azoko atao amin'io mari-pahaizako io. Tourisme sy langue ange ny nianarako e! Ho aiza ity? Amin'ny 8 sahady? Loza mampiresaka eo ihany e! Veloma ianao dia mampamangy any an-tanàna any e! Oay! Ary be olona anie ato anatin'ny seranam-piaramanidina ato izany e! Miandry ny fahatongavan'ny mpandeha avy any Paris daholo ve ireto? Eh! Telo taona lasa tokoa izay no nanaterana an'i Rova teto. niarahana teto tamin'izany. Ankehitriny anefa henoiko fa ny mifanohitra amin'izany no hitranga eto satria ho tafahaona indray ny tia sy ny mamy. Mba efa botabota ve sa mbola iny kelikely vatana iny ihany izy e? Oay, izay fa ho tonga ny fiaramanidina avy any Paris France. Aleo aloha hanatokatona. Efa maro ihany ireto mpandeha tafavoaka ireto nefa aloha mbola tsy hita ihany. Fa aiza ary izy? Sa sanatria tsy nandeha indray ve? Nahoana anefa no tsy nilaza tamiko raha sanatria niova hevitra tampoka? Lova! Lova! Oay ry Tony e! Hay fa eto akaiky eto ilay olona andrasako! Fa aiza ary ndry izany? Dia tsy hitan-dry akory ve izaho nivoaka teo? Hay, hitako mihitsy ireny akanjo anaovan-dry ireny fa tsy nampoiziko hoe i ndriko. Nisy vazaha iny ary niara-nivoaka tamin-dry teo e! Ie, fa ahoana koa no tsy nahafantaran-dry ahy? Fa angaha dia tena niova be mihitsy za? Tena niova be mihitsy akia ndry a! Izany e! Jereo, lasa botabota sady tsaratsara endrika ery an! Mitovy ve ny habeantsika izao? Izao ary tsika roa vao tena tsy hain'ny olona intsony manavaka antsika ko! Afa-tsy ny hoe eo amin'ny volo angaha? Ny an-dry mantsy ity somary miolakolana. Namboarina fotsiny io ka. Fa tsy maintsy hiverina toy ny an-dry izao ihany rehefa tsy vita. Fa manahoana aloha kia? Inona ny vaovao izay ela izay? Inona moa akia no mba vaovao eo a? Ankoatra ny nahavitan'ny mariazinay sy Andry dia tsy hitako. Oay, arahabaina tokoa aloha kia. Mamerina ny fialantsiny noho ny tsy nahafahako nanatrika ny mariagen-dry. Efa re nazavaiko an-dry tamin'ny telefaonina ireny ihany ny antony e. Hum, atao ahoana akia fa mahasoa aloha vao mahafinaritra. Ah, eny hoa akia. Fa manahoana hono izao tokantrano vao izao? Manahoana koa raha izao dahako ao? Mifanaraka tsara ihany nareo? Izay aloha mifanaraka tsara fa indraindray ihany vao mba miady izany e. Mahaiza ihany mandefitra na izany aza an. Very ange ndry raha lasa e. Iza mba hijerijery an-dry eo? Za mandeha lava sy tsy mipetraka tany tokana ity, tsy azo antenaina mihitsy. Za ange akia mandefitra fa izy mihitsy no tena mandreraka e. Io indray ndry, fantatro ange ny toetran-dry ry Lova e. Raha vao tsy mifanaraka amin'ny sitrapon-dry dia tezitra ndry. Hum, ka mba niangavy azy kosa ve akia tamin'ny fialan-tsasatra teo mba ho entina hanao vacances dia tsy nasiany resaka akory. Za ndry izany e. Mbola tsy afaka amin-dry ihany io toetran-dry midongodongo sy fanaovana lemozy io. Mety hoe mbola nisy zavatra nanahirana azy na tsy afaka tamin'ny asany izy ohatra, dia iny dia efa avy ndry. Hum, ndry indray koa ity no toa manome rariny azoko. Aa, andao amin'izay koa handeha fa atoandro ny andro ka. Ny olona rehetra rehefa lasa tsika mbola eto ihany. Fa aiza ho aiza moa izany kia nareo no mipetraka? Any Analamahitsy akia. Angaha moa izany tsy efa nambarako an-dry? Kanefa tsy lalana mankany mihitsy ange ity zorantsika ity e. Sao dia ataon-dry fahadinoko ary ny eto na dia hoe tsy niainako tao anatin'ny 3 taona aza. Hay, aleo any an-tranon-dry papa sy maman aloha tsika no mivantana fa mbola misy dinika ifanaovako amin-dry kely e. Dinika? Fa dinika inona akia? Hum, andao fa any ndry maheno azy e. Ie, ka inona ary ahoana izany dinika tondra zandriko vavy fa mihaino aho e? Hum, aleo aho aloha hividy zavatra hohanina eto fa aiza kosa dia hiresaka maina eto isika e. Za akia izany ohatran'ny mbola tsy te hihinana n'inon'inona mihitsy a. Ranom-boankazo ange no vidiako e. Hay e, izay angaha. Ary aza ela ary ndry an! Humm, matoritoria aloha etsy am-pandriana etsy raha reraka ndry fa vetivety fotsiny any ho any an! Eny ary e. Eh. Tsaroako izany fahazazana tato amin'ity trano ity. Nangotongoto tamin'i papa sy maman. Ah, toa zary nofy sisa izany ankehitriny. Hitan-dry izany fa vetivety ihany aho dia tonga. Oay, eny tokoa. Odry, ary avy nitomany angaha ndry izany? Toa niova tampotampoka teo. Ah, nahatsiaro an'i papa sy maman ary ny fahazazantsika taloha tato fotsiny aho akia. Raha mbola velona teo angamba ry zareo an. Hafaliana be ny nandraisany ahy tato. Hay, aza mieritreritra an'izany intsony akia. Izao angamba no anjara matoa tanteraka amintsika. Indray andro tokoa moa izany dia niara-nafoy daholo papa sy maman an. Rova, efa hoe aleo hijanona any izany fa ndry koa. Efa tsika roa irery aloha izao no tafajanona eto dia ndao hamafisina foana ny fifankatiavana. Tsika angaha moa tsy mifankatia ka. Izay indrindra. Tohizantsika foana izany fa aleo ny lasa homba ny lasa. Ary ataovy ireto zava-pisotro fa eo no mofo tamandro eo indray ndry. Ao ary e. Anjarao akia ny verako a. Dia mba manao ahoana tokoa akia ny fiainan-dry irery any ampitan-dranomasina any aloha a? Manao ahoana moa akia fa toa ny fiainana aty ohatr'izao ihany. Avy miasa any hariva dia mikarakara sakafo sy mihinana. Dia matory. Mifoha dia miasa indray ny ampitso. Dia ohatr'izany foana. Ouf, angaha tsy mandreraka e? Mandreraka ahoana akia? Ohatray, fa ataon-dry efa vita mora angaha izany? Raha za akia no manao io asan-dry io, tena tsy mba mahatsiaro reraka izany aho ko. Satria nahoana? Mitsangantsangana foana, mandihy, dia avy eo indray misakafo any amin'ny restaurant lehibe ireny e. Izany ve dia handreraka? Toy ny fialam-boly ny fiheverako an'izany fa tsy miasa mihitsy an. Tsy ndry tokoa mantsy no manao azy ka milaza an'izany an. Ataon-dry fa tsy mandeha daholo amin'izany na vazavaza na menomenona na fanakianana. Eii tsy ataoko ao an-tsaina akia izany an. Ny fahafinaretana amin'ny fitetezana an'izao tontolo izao no ataoko mibahana dia adino any daholo ny sorisory. Dia mbola tsy miala amin-dry mihitsy hatramin'izao ry lova ity fitiavana mandehandeha ity ka. Mba elao amin'izay akia izany f'efa manambady izao a! Zakan-dehilahy ange izany vehivavy mandeha lava sy fotsy varavarana izany e! Tsia, rehefa tsy mahazaka akia izy mahazo mandeha, mitady indray aho avy eo. An indray kosa akia! Za kosa ange akia tsy mbola te hanambady izany fa noho tsika kamboty satry sy tsy nanan-keteherana dia izay no nidirako tamin'io e! An indray ry lova! Dia fihatsaram-belatsihy fotsiny izany no niarahan-dry amin'ny vadin-dry ao fa tsy misy fitiavana akory e! Humm! Aza anony ihany izany resaka izany fa mandreraka fotsiny gasy. Ny resaka ifanaovantsika rahateo mbola ho lava. Fa inona marina aloha ity resaka tian-dry ifanaovana amiko e? Henoy tsara ary dia aza tapatapahan-dry mihitsy ny resako a! Lazao fa mino aho e! Tena manome fahasahiranana ahy mihitsy lova ka. Izao aho nampidiriny lalina amin'ity afera ity indray. Za koa nge no adala nanaiky azy teo e. Tsy naharitra ny dongodongony dia niditra ihany. Nefa ohatran'ny ho sarotra izy ity rehefa tena dinihako tsara. Raha vao diso fihetsika kely monja mantsy dia ho vaky barara eo ny zava-nafenina rehetra. Ary angamba dia tena hiafaran'ny fisarahan-dry zareo mihitsy. Aleo fa hiomana tsara e. Malala ô! Tonga. Oay, zay fa tonga le vadiny. Ahoana moa ny fihetsika hoy Lova rehefa tonga toy izao le rangahy? Variana be nge ndry izany e. Tsy henondry akory angamba izao ny antsoko teo. Ka inona ny ataondry ato e? Azafady ary e. Tsy izany fa sahirana be aho mandamina an'ireto lamba mikorontana ato anaty armoire ireto. Hay ve e! Ary adinondry hatramin'ny nanoroka sy nanala ny palitaoko mihitsy ange e! Tena sahirana marina ry ka. Hay e, sorena tamin'ireto korontana ireto aho dia adinoko daholo ny fomba fanao rehetra akia. Etsy ary esoriko ny palitao anao e. Misaotra. Ary tsy nanoroka akory an. Hay e, ao ary e. Zay ahay. Mamy ery ange izany e. Fa zao akia. Ianao koa manao an'izay hahamenatra ahy ka. Mipetraha aloha fa haka ny sakafo vetivety aho an. Tonga amin'ny tanjona ny Eric any aty hanao ny asan'ny rova. Oay! Tsangatsangana foana amin'izay izany izao dia andeha ary hisakafo any amin'ny restaurant lehibe rehetra maneran-tany. Ody fa dia rova! Mandrosoa! Iza ary izany? Oay! Bandy bogosy be! Tiany angamba izany mpiara-miasa amin'ny rova izany. Tsy tamana tany angamba dia rova niverina sady? Manahoana aloha e? Ny arahaba ve tsy vita akory dia efa fanontaniana sahady no asesika e? Manahoana ary rova e? Ka gaga amin'ity ianao niverina sahady ity ako. Teo anefa efa nila tsy ho andry ery ny fotoana andehanana. Tsy misy fialam-boly mihitsy any dia kamo be aho mijanona tany e. Aleoko ihany aty ko. Za ange efa niteny taminao fa ianao ihany maimaika ny handeha teo e. Ka rehefa afaka namangy ny havako tany fotsiny aho dia izay no zava-dehibe e. Ny ankoatra an'izay, bof, tsy dia nisy dikany tamiko loatra. Ary niova ange Rova izany nony niverina avy any e. Lasa sary ity kendrika sy miramirana ery. Tonga saina tamin'ilay resako indray mandeha iny angamba. Sa nalahelo ny havany tokoa izy tamin'ireny ka nony nihaona dia afaka? Fa inona koa ity nahazo anao tampotampoka teo no toa lasa saina be? An? An? Amin'izay izaho ihany no nataonao tsara jery? Misy tsy mety angaha ety amin'ny vatako sa? Ah, an ka! Tsy hoe misy tsy mety akory fa izaho mihitsy no gaga e! Inona no mahagaga anao? Izao fiovanao izao ka! Hay ve e! Ka niova nihatsara hono sa niharatsy? Lasa fanaperana. Zany an! Misaotra! Tena marina ange izany e! Tsy hitako intsony izao izay azoko kianina momba anao, na endrika na bika, indrindra moa fa ny toetra. Izao mihitsy ianao vao tena mendrika an'ity asa ity. Maninona tokoa moa raha tsy mifanova intsony izay sy Rova fa mijanona amin'izao e! Ohatran'ny mety amiko tokoa ity asa ity a! Aleo fa ho teneniko izy. Mba nandeha amin'izay tokony ho izy ary ve izay ny zavatra ataon'i Kala ratsy iny ihany e? Fantatro ihany mantsy ny toetrany iny. Olona jejojejo sy pendipendina iny. Sao mba hanao zavatra hafahafa any. Ny ray mampanahy koa izao dia sao tamana any iny ka tsy hety hody aty intsony. Izay vao tena loza ny azo. Hum, mahay mamaky boky e. Oui, Tefy. Za ihany akia fa za taitaitra. Nahoana kosa ary ianao no nitsaitsaika fa tsy miantso toy ny fanaonao isan'andro e? Mba te hisangisangy aminao fotsiny re ah. Zao aho mba mahita anao mamaky bokiko. Dia maninona raha mamaky boky? Ka hatramin'izay mantsy niandrona ny vovoka teo fotsiny izy ireo fa tsy mba nisy mpandray. Za anefa mba sahirana ery nitondra azy avy any. Sao mba hahaliana anao? Ie, mbola sahiran-tsaina re aho tamin'ireny e. Manomboka izao an, ho hitanao amin'izay fa hazoto hamaky azy ireo tsara mihitsy aho. Betsaka mihitsy mantsy ny zavatra mahaliana hitako ato anatiny. Izay mihitsy ange no nandrasako taminao e. Faly be aho ankehitriny fa liana mivaky boky ihany ny vadiko noho ny farany, fa tsy namela azy ireo ho haingon-trano teo fotsiny. Efa liana aho izao ka! Mbola tiako vakiana mihitsy aho izao ny karazany toy ity amiko ity. Hum. Mbola maro ny karazany toy ireny any am-piasana fa aleo amin'ny hariva e. Hitondrako maromaro mihitsy ianao raha izay foana. Hum. Ho gaga angamba ianao raha tafaverina eto Lova fa tsy hisy handray intsony ireo boky ireo. Mba efa henonao tokoa moa fa teraka ilay namanao ary amin'ny Villa Vatosoa? Izany ve? Dia ahoana? Hum, tsy handeha hamangy any tsika? Asa, miankina aminao. Miankina amiko ahoana re e? Tsy ianareo akory no tena mpinamana? Reny tamin'izy bevoka mila tsy ho hita ato an-trano mihitsy ianao fa any foana, ka nony teraka indray izy ity toa tsy nanaitra anao akory? Sa niady ianareo? Ah, tsy niady izany izay fa izaho mihitsy no efa tonga saina dia tsy te handao an'ity tokantranoko ity intsony. Angaha kosa moa tsika dia hoe hijanona ela any fa mamangy fotsiny ange dia miverina e! Dia ahoana tokoa moa izany izao? Ilay olona aza tsy fantatro akory. Tsy misy fantatro koa na dia izay fifandraisan'izy sy Lova aza. Ity vao tena ho raharahany io. Io indray ianao fa lasa saina ry Lova a! Isaky ny tonga ato an-trano aho dia mahita anao toy izao foana. Fa misy inona e? Misy taratasy izay re ilaiko nefa tsy tadidiko ny nametrahako azy e! Fa taratasy inona? Ilay bokim-pianakaviana nosoratantsika e! Tsy maintsy entina any amin'ny biraon'ny fokontany faran'izay haingana hono iny fa misy ilan-dry zareo azy. Iza no nilaza an'izany? Ka tonga teo ilay madama iniko. Toa hoe sekreteran'ny fokontany angaha hono izy e? Ka efa nojerenao tao amin'ireo misy ny antontan-taratasy sarobidy ve nefa? Aiza izany? Ao amin'ilay misy ny taratasin'ny tany sy ny taratasy momba ny asako re e! Adinonao angaha? Ianao ihany anefa no nanakambana azy ireny amin'ny toerana iray mba ho mora jerena. Tena tsy tadidiko. Mba azonao alaina ve ry Tefy azafady? Aa, ndao mihitsy ianao hiaraka amiko ka. Dia tadidio tsara amin'ny manaraka fa ao daholo ny antontan-taratasy sarobidy rehetra. Hum, eo. Io dia jereo eo. Ity ny lakile. Oay! Tia tokoa ilay izy ry Tefy a! Tsy efa milaza aminao aho. Antsika roa mihitsy ange no niaraka nametraka an'ireo fa tsy fantatro koa izay antony nanadinoanao azy e. Misaotra akia Malala a! Tena tsy tao an-dohako mihitsy iny. Angaha kosa dia vita am-pisaorana fotsiny izany e! Ao indray ary e! Tray! Izany fahasambarako manoroka azy e! Dia mihevitra tokoa mantsy izy izao fa tsy fantatro hoe tsy lova. Tsy any akory angamba na ny hifanatri-tavy amiko aza, raha toa ka fantany izany. Eh! Izany tokoa no tena fitiavan-kavana, anaovana sorona ny tena mihitsy. Odrova! Ndry! Avy nitomany angaha ianao izany? Fa nisy inona? Misy zavatra manahiran-tsaina mihitsy amin'izao fotoana izao ry Toky a! Inona izany e? Nahoana raha zaraina? Misy fianakavianay marary mafy hono any Madagasikara any dia tsy maintsy mankany aho mitsabo azy. Niantso ahy teo mantsy ilay rahavaviko mipetraka any. Fa angaha dia tsy misy olona afaka mitsabo azy mihitsy any no ianao aty alavitra aty indray no antsoina e? Ka izaho mihitsy ange hono no tadiavin'ilay olona e! Raha mba fantatro manko fa vadiko izany olona marary izany a! Fa aretina inona hono no mahazo an'izany havanareo izany? Miasa amin'ny laboratoire izy dia nipoahan-javatra tao hono tamin'ny nanao fanandramana dia may ny antsasaky ny vatany. Dia ahoana? Tsy maintsy ho any izany ianao? Ny fotoana hidiranao hiasa anefa ity efa akaiky. Izany ange no mampiasa loha io ry Toky e! Zava-doza indray izany io. Tsy vitan'izay loza fa miteraka fahasahiranana mihitsy ko. Izaho aty dia voatery tsy maintsy mandeha nefa ny asa efa hanomboka. Ny saran-dalana koa etsy andaniny tsy maintsy tadiavina. Rehefa tsy mazoto ihany moa ianao, nahoana anefa raha mijanona e? Dia vola no alefa. Vola tokony hitsaboana an'ilay olona mantsy laninao atao saran-dalana eo fotsiny. Humm, toa mety tokoa izany ry Toky ko. Andraso fa hiantso an'ilay rahavaviko any aho dia arosoko aminy izay soso-kevitra izay. Lova, tonga ianao? Tonga lava koa. Nanahoana ianao izany? Marary ary Lova. May daholo ange ny ilako havanana iny e. Hitako io e. Tena afo be mihitsy angamba no nahamay an'io ao. Tsy vitan'izay hoe afo fa nivaky ilay tavoahangy nisy an'ilay ranon-javatra nanaovana fanandramana ihany koa niparitaka taty amiko daholo e. Izany e? Dia ahoana anefa hoy ny dokotera tamin'io? Mety mbola hiverina amin'ny laoniny ihany ve ny hoditra rehefa sitrana sa hanolatra io? Izay aloha no tsy fantatro e. Izy moa teo nitsabo ahy fotsiny aloha fa tsy mbola niresaka an'izany. Dia mahazo misakafo aloha ve ianao e? Mahazo misotro rano ihany koa? Mety mahazo angamba matoa izy tsy niteny e. Aa, na izany aza mila anontaniana tsara ihany dokotera ka, aiza moa izy izay? Any amin'ny birao any ihany angamba izy ka. Aleo ary aloha aho any e. Sao dia hanaotao foana eto mantsy tsika ka hanahirana. Tena mampalahelo ahy mihitsy ity tovovavy ity ka. Izy indray ity no sahirana toy ny tena hoe vadiko. Nefa ilay tena vadiko an izao variana amin'ny kilalao sy ny rendrarendra isan-karazany. Ity mihitsy no tokony ho vadiko fa tsy i Lova e. Mahazo mihinana ho'a ianao mpitsabo fa tsy mifady n'inon'inona ka. Ka inona ho'a izany no mba tsaroan'ny vavanao fa ho karakaraiko e? Aza dia misahirana loatra re ianao ry Lova a! Ho reraka ambony ihany ange ianao e! Ny fotoana hivoahako ato mbola tsy fantatra. Ka iza ary no mikarakara anao eo raha hiraviravy tanana aho e? Hitanao tsara io fa mialangalana daholo ny olona. Eny ary re, lasopy izao no tena mba tsaroako. Ay, andeha hikarakara an'izay vetivety ary aho e. Fa raha mandalo eo ny dokotera manatitra taratasim-panafody an, dia asaivo apetrany eo fotsiny aloha. Rehefa tonga aho mikarakara an'izay. Dia tena tsy natakalo ny rovan'ny rendrarendra mihitsy ity aretim-badiny ity an. Ireto vola nalefany ireto izany no eritreretiny fa hahasolo tena azy hikarakara ny vadiny. Sa tena tsy tiany araka ny teniny tokoa izy io? Lova. Ahoana izay rahavako? Aza dia miasa saina be loatra toy io intsony fa efa salama ange aho. Aorianan'ny visite anio angamba dia efa ho avoakan'ny dokotera ny hopitaly aho. Isaorana an'Andriamanitra izany ry Tefy a! Mafy ange izay fangirifiriana niaretanao tao anatin'ny iray volana teto izay e! Tsy izaho irery ange akia no niaritra an'izany fa ianao koa e! Tsapako ange ny fahasahiranan-tsainao tao anatin'izay e! Raha mba fantatr'i Tefy mantsy fa zava-droa no tena mampiasa saina ahy fa tsy ny amin'ny fahasalamany ihany an! Ho gaga angamba izy. Aza manao ohatran'io hoa ianao ô! Za avy ange no manjary malahelo raha mahita anao miasa saina lava toy izao e! Ny amin'ny lova angamba no tena mahampiasa ny lohany mafy toy io ka. Saingy. Ataony ahoana moa ny hanambara an'izany amiko e? Mampalahelo ahy ity tovovavy ity ka. Noho ny ditran'ny rahavaviny dia izy no voatery mizaka azy. Tefy a! Matoa angaha ianao? Aa ka. Tsy niteny ianao dia mba nangina ihany koa aho. Azafady ary e. Tena miala tsiny fa za tokony hanala sorisory anao indray ity no variana fotsiny eto. Rova. Angamba mihaino ahy moa ianao? An! Iza tsara ve ity anarana niantsoanao ahy teo? Oay! Azafady fa diso diso ny vavako e! Fa zao e! Raha vao tafavoaka soamantsara eto aho an, dia hitsangantsangana any amoron-dranomasina any tsika. Rova ahoana? Ahoana koa no nahafantarany an'izany? Sa efa fantany ve hoe tsy i Lova fa no tsy miteny izy? Tena loza raha izany no marina sady afa-baraka. Tsy henonao mihitsy angamba ny resako ry Lova e? Hay moa, mihaino anao ary aho e. Aiza ny toerana tianao aleha hoa rehefa tafavoaka eto aho? Hay izay tianao re dia tiako e. Aleo ianao indray mba asaiko mifidy. Raha any Nosy Be Hell Ville tianao? Eny re e, tiako foana hoa. Dia tsy mba misy oroka kely kosa ve amin'izany e? Ka. Fa ahoana indray ary e? Ah ah, tsy maninona ka. Ao ary e. Hay moa tsy i Rova fa i Lova. Loza izany. Tena mba mamelombelona aina tsara kosa ange izany rivodrivotra ety izany ry Lova e! Sa ahoana hoy ianao? Lova hono. Mody atao an'izany fotsiny ve nefa efa mahafantatra ny marina izy e? Raha atao hoe tsy mahalala anefa, nahoana ny Rova no anarana voatonona fa tsy anarana hafa? Rova a! Tsy mihaino ahy mihitsy ange ianao e! Ah, mihaino anao aho fa ataovy ny resakao e! Variana mijery an-dry sambo mipoitra very anaty ranomasina ireny fotsiny aho. Hay ve e! Fa hono hoa? Mahay milomano angaha ianao io? Mahay aho ka! Te hilomano nga ianao? Raha mazoto ianao. Mazoto aho fa ndao e! Oay! Nefa dia hanala akanjo eto imason'i Tefy ve aho? Ndao amin'izay ary e! Efa vonona ange aho. A, a, an, andao ary e! A, andraso fa hanao maillot de bain vetivety aho. Hay efa niomana ihany izy fa mody adala fotsiny an! Tsa! Hakanton'ny sebika amin'olona re izany e! Ndao amin'izay ary e! Andraso aloha fa ohatran'ny tsy mifatotra tsara ny tadin'ny aro-tratranao a! Mivaha ao anaty rano ao fa aleo amboariko tsara aloha. Aa, ao ianao hanamboarako azy ka! Efa manamboatra azy re aho io e! Zay. Ry etsy. Tefy. Ndao amin'izay ary e. Fa naninona no nilozanao tany amoron-dranomasina teo ry Tefy? Tefy hoa, manontany anao ange aho e! Aa, tsy tiako fotsiny zavatra nataonao tany teo ireny e! Rariny ve ireny aminao? Fa naninona anao anefa e? An? Ianao nifampitositosy tamin'ilay vazaha teo iny ka! Ataony fa mahafaly ahy ireny e! Saro-piaro ange ianao izany e! Tsy nifampitositosy izany izahay teo fa nifampiarahaba fotsiny dia nifanoroka tamin'ny takolaka. Oay! Tena saro-piaro tokoa aho. Iza anefa no tena maha-saro-piaro ahy? Lovan'ny maha-vadiko ahy sa i Rova fotsiny izao mihitsy? Tefy a! Namako ange iny vazaha iny fa tsy araka izay eritreretinao akory e! Nanomboka oviana koa ianao no nana-namana vazaha? Oay! Hay tokoa moa izany tsy namako izy satria tsy i Rova eto anatrehan'i Tefy fa i Lova. Ataoko ahoana anefa moa tsy hahafantatra an'iny? Izay aza no niray fiaramanidina mihitsy tamin'izao diako aty Madagasikara izao. Toa manomboka mandreraka ahy koa izany ka. Hitanao izany fa tsy mahavaly ianao? Izao re ry Tefy a! Mihaino anao aho. Hilaza ny tena marina momba azy amin'izay angamba izy. Dia ahoana? Ho tapaka hatreo ve izao kilalao mahafinaritra ahy izao? Fa handray ny toerany amin'ny maha rova azy amin'izay izy? Nanenenako ihany. Tahaka izay aho tsy nanao an'ireny fihetsika ireny. Izao aho ity nikapoka lohan-tsokina ka nahafoy mbola ho lava. Aleo asiam-panazavana tsara mihitsy amin'izay izao raharaha izao fa samy hijaly am-po eto foana na izaho na ianao raha mbola hotohizana ihany izao. Aa, aleo hijanona any amin'izay izany resaka izany ry Lova a! Hatezerana sendra nandalo fotsiny ange iny ny ahy fa tsy tena tao am-poko akory e! Andao tsika hiaraka ho ao amin'ny restaurant ao ambany e! Dia miverina any amoron-dranomasina rehefa avy eo. Mijery ny filentehan'ny masoandro. Ndao! Za hoa vao tena mahatoky hoe fantatr'i Tefy fa tsy lova aho, saingy moa tsy miteny izy. Angamba mankafy an'izao kilalao ratsy izao. Za no lasa mpijoko voajoko ato anatin'ity raharaha ity raha izany. Nanantena ny hamingana kanjo voafingana. Tsaroako toa mitady hitempo fitiavana an'i Tefy izany mantsy ny foko ankehitriny ka toa tsy te hisaraka aminy izany intsony. Dry, fa inona ity mampiteny irery anao? Ah, ah, manenika an'ity fiainana ity ho aza ry Tefy ah. Hay ve, sady hanony ihany re izany e. Reto, reto ny sokola sy ny gateau ho any fa amin'ilay karazany tianao mihitsy ireo nentiko ireo. Za angaha moa tia an'itony? Lova mpihinana an'itony. Takatro Lova koa angamba ankehitriny fa fantatro hoe tsy i Lova izy a. Noho izany dia tsy maintsy hanapaka an'izao kilalao mahafanin'izao ato ho ato ny tenany. Za anefa izany toa tsy tia hisaraka aminy intsony. Dia ahoana? Tefy a! An? Aa! Rova, oay, lova mantsy e! Mazava izao fa tsy noho ny amin'ny maha lova no itiavan'i Tefy ahy fa amin'izaho rova mihitsy. Raha tsy izany mantsy tsy hahatonona an'izany anarana izany foana izy, indroa izay. Lova, tsy tianao indray nga ireny zavatra nentiko ireny no toa tsy mihinana ianao e? Sa za mihitsy ve no tsy tianao tsony e? An? Aza mody mihatsara velatsihy eo ianao ry Tefy a! Matoanao fa tsy fantatro moa ny ao an-tsainao aho. Fa nahoana ianao no tsy mamaly e? Manontany anao nge aho! Tia anao re aho ry Tefy a! Amin'ny anaran'i Lova ve no itenenako an'izany sa amin'ny anaran'ny tenako manokana? Misaotra ry Lova, etsy horovako izany vady malalako izany. Tefy. Ro Lova. Nanao ahoana ihany ny fanapahan-kevitrao ry Rova? Hijanona ihany sa handeha? Izao efa hitanao nijanona izao andeha ahoana indray e? Ny vola aza efa nalefako. Mety mihitsy izany fanapahan-kevitrao izany ry Rova. Lany vola tamin'ny tsy antony tamin'ny fotsiny mantsy ianao raha nandeha. Izay no tena nanapahan-kevitra nijanonako. Fa ny loza indray ange dia kekerin'ny mieritreritra re reto aho e! Tsy olana indray raha izany ka. Haka congé aho an! Dia ho avy eto isan'andro mba hanala fahanginana anao. Ka ilay mijanona ato an-trano ato mihitsy ange no tena mampanaikitra ny eritreritro e! Afaka mandehandeha ange tsika raha izany foana e! Sa ahoana? Ah! Hisy ohatran'izany indray ve ry Toky a! Tena niova mihitsy Rova an! Raha ireny toetrany taloha ireny nefa izao no nilazana an'izany, efa nikitakita teo indray io. Hum, dia aiza ny toerana tokony haleha amin'izany ry Toky? Mahita angaha ianao? Oadray! Any amoron-dranomasina ohatra, na any amin'ireny toerana manan-tantara rehetra ireny re! Ok lesy Toky a! Izany ahay no tokony efa nataon'i lahy hatramin'izay, dia mifanaraka tsara isika. Ndao handihy fa inona ary ity midongy be fotsiny ity ry Rova? Humm, aleo mihitsy aloha hipetraka ry tompoko a! Reraka be aho izany. Tsy mbola nandihy firy akory ve tsika dia reraka sady ianao? Ireny dia lavitr'ezaka sy fitsangatsanganana rehetra nataontsika ireny angamba no mitaky ry Toky a! Ny torimaso rahateo koa moa tsy ampy. Andao ary hody any amin'ny hotelintsika raha izany e! Any afaka mitsotsotra sady miresaka. Hody e? Ary toa nosotroinao daholo koa ilay whisky tamin'ny tavoahangy teo? Ka tsika efa handeha ihany dia avela hosotroin-dry zalahy eo fotsiny kosa ve iny e? Dia ho mamo ianao! Fa nialam-bola. Dia ahoana isika? Ahoana? Iza aloha no lazainao fa mamo? Toky izaho no mamo an! Ndao andeha! Ary aza mivembena toy izao nareo lasa mahamenatra olona e! Jereo ange raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona e! Ye, aleo hijery izy raha mbola tsy nahita e! Felonana koa ny an'ireo mahita antsika miaraka. Ary etsy tantanako ianao fa sao dia misy misintona eo koa. Loza ity fa mamy be toa. Tsy misy mamy izany eo rangahy fa aza menomenona eo ianao. Ary andao fa inona mbola mampisalasala anao eo e? Kay aza sintomina mafy be ohatran'izany ny tanako ry tompoko ka. Ka ianao ohatran'ny olona tsy andeko. Andraso aloha fa ny poketrako ange mbola tavela io e. Alaivo haingana dia andao sao sintomin-drahalahy eo ianao. Ndao ary e. Diro anaty fiara. Rova. Tsy fantatrao mihitsy moa ny fitiavako anao io an. Hatry ny ela no efa tia anao saingy gidragidrainao foana. Malahelo ange aho amin'ireny e. Eny re fa alefaso amin'izay ity fiara e. Eny ahoana e? Tia ahy koa ve ianao no dikany sa ahoana e? Tsy azoko. Hum, andao aloha re fa rehefa any an-trano miresaka an'izany rehetra rehetra izany ry Toky a. Tonga dia lazao eo rangahy fa andrasana any an-trano ahoana indray e. Ny sofiko izany efa mangididy te ihany. Tia anao re aho e. Ary andao amin'izay. Ah, avo lanitra ka tsy takatro. Misaotra anao Andriamanitra fa tia ahy ihany ilay tiako. Oe! Efa akaiky ity ny fotoana hidirako hiasa. I Lova anefa tsy hita maty tsy hita velona fa milentika any. Antsoina tsy tratr'antso mihitsy amin'ny telefaonina. Fa inona mihitsy no tena ao an-tsain'ikala ratsy iny e? Tonga aky Malala a! Aiza ndry e? Ilay tefin-doza iny indray izay mety tsara velatsihy mahatsiravina. Variana be nge ianao izany ato e! Tsy tiako maizina fa lehilahy mpanararaopaty tsy vanona. Fa maninona ianao e? Hein? Mialà any ianao fa tsy ilaiko akory e! Lova a! Tsy azoko mihitsy fa misy inona e? Tsy misy lovanao izany koa eto fa mandehana mandeha any e! Mahatsiravina. Inona ity nahazo anao e? Ohatra, fa nanena tokoa ary za androany e. Toa mahasorena ahy daholo izao zavatra rehetra rehetra izao, efa na dia hitefy aza. Satriko dia ho vonovonoina sy ho darodarofana any mihitsy. Sao dia mba maharary ary ianao ity e? Tsy fombanao mihitsy izao ka. Marary tokoa ve aho e? Toa tsy azoko be ihany tokoa mantsy izany aiko izany. Tena... Ah! Tena marary ianao ka. Aleo aho hiantso dokotera mihitsy dia izao e. Dia ahoana moa izany ny hevitrao amin'izao ry Tefy fa manana anaka hono aho ny dokotera? Ka ahoana moa fa dia tezaina izany izy ko? Aza mody adala ianao ry Tefy a! Hodianao tsy fantatra ny olana goavana aterak'izany atsy ho atsy. Ka inona intsony ary izany no ambarako hoy ianao ka hein? Raha ny marina ange ka tsy misy fantatro izay tianao ambara e! Zanatsika no ao an-kibonao ka inona moa no maha olana an'izany? Tena tsy vanona ianao ry Tefy. An? Tsy vanona? Fa ahoana? Mpanararaom-paty ianao e! Hay efa fantatrao hatramin'ny ela ny marina kanefa dia nodianao fanina an! Lova. Za aza atsotsoinao amin'izany lovalova izany intsony an! Fantatrao tsara ny anarako. Fa inona ary no tena anomezanao tsiny ahy? Tsy azoko mihitsy ange e! Enao, enao no fototr'izao rehetra izao. Raha tsy nody fanina ohatr'ireny ianao an! Tsy nitranga akory ny ohatr'izao. Tsy misy idirako loatra ange ny amin'izany e! Tompon'andraikitra ianao e! Nahoana ianao no efa nahafanta-javatra hatramin'izay nefa nanaraka ambokony fotsiny? Zaranao mihitsy aza angamba nisy ireny. Aza dia masiaka toy io aloha ianao e! Mba tsy manam-pidiny koa nge aho. Tsy manam-pidiny aho, tsy manam-pidiny. Fa nanina mihitsy ny anao e! Noararaotinao ny fitiavako ny rahavaviko mba hanaparanao ny filan-dratsinao. Olombelona ihany ange aho Rova e! Mba manana ny fahalemeko. Mba niezaka ihany aho tany am-boalohany hanohitra ny fakam-panahy saingy nahery noho izaho izy ka lavo ihany aho. Dia tsy mba nisainao kely akory ve ny amiko e? Tsy neritreretinao fa ny fiainako iray manontolo no potika ao anatin'izao an? Mamelà ahy ianao Rova, fandrika nivelatra sarotra nialana no naraviravy teo anoloako ka tsy voatsipako e. Lehilahy tsy mendriky ny avela heloka mandrakizay ianao ry Tefy a! Lehilahy tsy vanona, mpanararaom-paty! Mirenireny toy ny adala ety an-dalambe ity Aziz ity. Tsy misy mamy amiko intsony ny fiainana e. Samy mahafoky daholo na i Lova na i Rova. Ary ilay zanakay mba nantenaiko. Inona intsony moa ny amiko e? Tsy aleo mamono tena? Tefy! Tefy! Mba iza koa ary izany miantso ahy izany? Iza no mahafantatra aty amin'ity toerana ity? Tefy! Fa Fa mitady anao inona ianao izany e? An? Aleoko maty e! Mankahala ahy daholo izao tontolo izao sy ny olona. Tefy a! Tefy a! Adala angaha ianao e? Aleoko tonga dia mitsambikina eo alohan'ity fiara be ity dia vita. Sao hizakana an'izany olona izany ka tsy ho tanteraka indray ny faniriako. Isa. Roa. Tsy mahazo mihetsika eo ianao ry Tefy a! Tadiavinao ho kamboty sahady angaha ity zanatsika ity? Rova. Rova. Manonofy ve aho sa tena zava-misy izao e? Tsy manonofy ianao ry Tefy a. Za Rova nofo aman-dra tokoa ity manoloana anao ity. Rova. Toa tsy mino aho. Ianao ve no nanala tao anatin'ny vovon-drafahafatesana? Za tokoa ry Tefy a! Mba azoko fantarina ve ny antony? Satria rain-janako ianao. Ampy angamba izay. Rova. Mifona aho e. Nanao rarao-paty aho sady tia tena loatra ihany koa. Dia tsy mba nihevitra ny hafa. Mivaly amiko anefa izany ankehitriny ka mila tsy ho tantiko e. Tsy te hiaina eto amin'izao tany izao intsony aho. Menatra na dia nisy ho hitan'io masoandro io aza. Aleoko milevombelona. Hitroatra ho aiza anefa ianao e, han? Menatra anao izao rehetra izao aho Rova a! Tsarovy anefa ry Tefy a, fa tonga eo amin'ilay fitenenana isika izao hoe ny vy tsy mikitrana irery. Tsy avy aminao irery ny nahatonga an'izao zava-doza izao fa samy tompon'antoka daholo isika telo. Dia izaho, ianao ary Lova. Saingy izaho no tena fototry ny heloka. Na nanao an'ireny fihetsika ireny aza mantsy nareo nefa tsy nanaiky ahy dia tsy nitranga izao. Raha tsy ny hevi-dravin'i Lova koa no notanterahako dia tsy nisy koa izao. Samy diso isika. Noho izany mila mifamela. Mamela ahy ve ianao Rova? Mamela anao aho ry Tefy a! Ary mamela ahy koa ny hadisoan'i Lova a! Lova. Mba aiza moa izy amin'izao fotoana izao? Tefy a! Efa tsy namantsika intsony izy. Niharan-doza tany Frantsa ange izy sy ny olon-tiany dia samy nindaosin'ny fahafatesana e. Izany ve Rova? Izany no marina. Mampalahelo izany e. Dia ho anjohozonao irery koa izany sisa ny eto an-tany e. Ka atao ahoana ary izay ny lahatra e? Na izany aza anefa tsy ho kivy aho sanatria. Tsy ho kivy aho satria manana an'ity zanako ato an-kiboko ity. Sambatra ianao Rova a! Fa za zany mba ahoana e? Afaka mba manorina fiainam-baovao miaraka aminareo ve aho? Raha sitrakao. Sitrako tanteraka Rova a! Mafy tamiko ange ireny tafasaraka taminareo ireny e! Tsy misy ary Tsy hisy hahavita ny vitanao intsony Rova a! Ianao no masoandroko. Ianao no fiainako. Noho ny tsy maha eo an'i Rova intsony ve no mahatonga anao hiteny an'izany ry Tefy? Angamba. Nefa na izany aza tsy maintsy niteny an'izany taminao ihany aho Rova a! Tiako ianao. Tiako satria tandindon'ny endriko ilay olon-tiako. Tandindona ange izany no tiavinao e! Eny e! Tandindona velona sady tandindona mitondra ny zanako ao an-kibony. Aiza re! Hafa indray izany! Tandindona mitondra vohoka! Natolotry ny ACM Radio anareo teo. Tandindona mitondra vohoka. Tantara indray miseho nosoratan'i Maminiaina.